Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny Météo. Amin'izao fotoana izao dia misy ny filazana fampitandremana noho ny haavona onjan-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy sy ny any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny noho ny fisiana alon-drano avy any atsimo na atsimo andrefana moa izany no mahatonga an'izay. Koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina mba tsy hiandriaka ary koa hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hitranga ao anatin'izay. Ny ato anatin'ny 3 andro kosa raha ny toetr'andro eto Madagasikara dia ny fisiana rindrahona ato atsimon'ny Nosy izany no saika manamarika ny toetr'androntsika, izany hoe mahazo vahana indray ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany ary koa ny orana tandrivindrahona ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny izay ho hitantsika amin'ny antsipiriany eo ny mahakasika an'izay. Ny maripana ihany koa dia tombana nisy fidinana ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany fa ny maripana ambony indrindra kosa dia saika manerana ny Nosy no ahatsapana fiakarana izay maripana ambony indrindra izay, ankoatra ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy iny no mety hisy fidinana kely izay maripana ambony izay noho ny fisiana tsioka atsimo moa izany no mahatonga an'izay. Raha ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy ny zavona ho an'ny afovoan-tany, izany hoe ny faritry ny Analamanga, ny faritry Vakinakaratra, Itasy, Bongolava. Mety mahazo an'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Amoron'i Mania. Misy ny tandrivindrahona vao maraina ho an'ny faritry Vatovavy sy ny faritry ny Atsimo Atsinanana iny. Mandrahona kosa ny andro ny any Menabe sy ny any Haute Matsiatra ary koa ny tapany atsinanan'ny faritry ny Ihorombe sy ny morontsiraky ny faritry ny Anosy. Misy ihany koa ny rahona vao maraina izay mety arahina tandrify-drahona hatrany izay any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny ambiny moa izany maina tanteraka ny andro raha ny ampitso tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona izay mety arahin-kotroka ho an'ny afovoan-tany ary koa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy. Torak'izay ihany koa ny tendrony atsimo ny faritry ny Androy sy ny tapany atsimon'ny faritry ny Atsimo Andrefana, ny any amin'ny faritry ny Menabe, ny ilany andrefan'ny faritry ny Amoron'i-Mania ary koa ny faritry ny Ihorombe, torak'izay ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy ary koa ny morontsiraky ny Boeny dia maina ny andro izany ho an'ny rahampitso. Ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia eo manodidina ny 9 ka hatramin'ny 15 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 kosa ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany. Ny morontsiraka atsinanana, eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra, ary ny morontsiraka andrefana kosa dia 29 ny any Toliara any, fa mahatratra hatrany amin'ny 35 degré celsius kosa ny morontsiraka avaratra andrefana iny izany. Toetr'androntsika ho an'ny andron'ny Talata, mitohy hatrany aloha ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany fa ny tapak'andro hariva dia misy hatrany koa ny tandrifindrahona fa saingy efa somary mitsitokotoko izay, voakasika ihany koa ny faritry ny Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro Atsinanana ary koa ny faritry Vakinakaratra sy Itasy ary ny ilany andrefan'ny Bongolava. Mandrahona ny andro ho an'ny faritra Analamanga sy Betsiboka izay mety misy ihany koa ny tandrifindrahona mitsitokotoko ao anatin'izay. Ho an'ny faritry Vatovavy Fitovinany misy ny tandrifindrahona. Ny tendrony atsimo kosa mandrahona ny andro ho an'ny tapak'andro hariva fa ny ambiny maina tanteraka. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay dia miakatra ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany raha somary tsy dia misy fiovana firy kosa ny ilany atsinanan'ny Nosy. Misy fiakarana ihany koa ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy iny izany amin'izay andron'ny talata izay. Ny andron'ny alarobia no hamaranantsika azy dia Misy hatrany ny orana tandrifindrahona fa saingy efa somary mikisaka aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Anosy izay mitohy hatrany ihany koa nefa izay ho an'ny faritry ny Vakinakaratra sy ny faritry Itasy ary koa ny ilany andrefan'ny faritry Bongolava. Mandrahona ny andro any amin'ny tendrony atsimon'ny Anosy, ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro izany ho an'ny andron'ny alarobia izay. Raha ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny fa ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana no misy fidinana kely ny maripana ambony indrindra. Ny maripana mafana indrindra ao anatin'izay andron'ny alarobia izay dia 34 degre no vao vinavina any amin'ny distrikan'i Maevatanàna any no mety ahitana an'izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.